Hoy izy tamin'ireo mpitondra Malagasy tamin'izany, Nahoana ianareo Malagasy no mitrosa foana mampidi-kizo ny firenenareo? Tsy mila mitrosa intsony ianareo raha ampodianareo any Madagasikara ny vola be apetrakareo aty Frantsa. Ary notanisain'i Jean Pierre Cot mihitsy ireo banky misy ny volan'ireo olona maventy Malagasy any Frantsa. Novidiany lafo naman'i Ismaël ny fahatsorany satria noteren'ny filoha François Mitterrand hametra-pialana izy. Izany Jean Pierre Cot izany no niandraikitra ny fiaraha-miasa sy ny fampandrosoana tao amin'ny gouvernement Pierre Mauroy tamin'ny 1981. Tokana eto an-tany ity frankôfônia frankôfônia ity satria izy ihany no sehatra mampiray zavatra tsy tokony hiaraka dia ny politika, ny vola, ny toekarena sy ny kolontsaina. Ary notsindrin'ny masoivoho frantsay François Goldblatt tsara izany tamin'ny kabariny tamin'ny 14 jolay. Hoy Andriamatoa François Goldblatt, Les liens particuliers qui unissent la France à Madagascar, forgés par une longue histoire partagée, tant dans ses moments paisibles que dans ses phases tourmentées, a été constamment génératrice de relations politiques, économiques, linguistiques et culturelles d'une densité hors du commun. Izany naman'i Ismaël no pacte colonial nohazavainao tamin'ny antsipiriany tamin'ny talata 16 jolay. Tadidinao ve izy? Tsy mahazo manafatra entana afa-tsy avy any Frantsa. Ny entana avy amin'ny firenen-kafa dia tsy maintsy tataovina hetra ambony dia ambony, dia misy gadra vy roa manidy ny firenena afrikana zanatany frantsay taloha ao amin'ny Francophonie. Ny gadra voalohany dia gadra noho ny kolontsaina sy ny teny frantsay. Tsy mahay afa-tsy ny teny frantsay ny tompon'andraikitra amin'ny zanatany frantsay taloha. Ny teny anglisy anefa no fampiasa amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena, amin'ny diplaomasia sy ny tsenam-bola rehetra ivelan'ny Frankôfônia. Tsy ny teny anglisy akademika fa ny teny anglisy fampiasa amin'ny fandraharahana, anglais des affaires. Ny fomba fiasan'ny tsenam-bola iraisam-pirenena mihitsy no tsy mitovy mihitsy amin'ny fomba fiasa ao amin'ny Frankôfônia. Izao krizy izao no saro-bahana dia satria mampalahelo, teny anglisy tsy hain'ny mpanao politika malagasy no ampiasain'ny Sadec. Gadra faharoa dia gadra ara-drafitra. Nisy vaovao novoizin'ireo blokom-bazaha matetika tato ato dia ny hoe manana tahiry mipetraka any ivelany ny fanjakana malagasy ka ny hampody an'izany tahiry izany aty Madagasikara no antony nivoahan'i Andriamatoa Orlando Robimana, tale jeneralin'ny Trésor tany ivelany tamin'ny faramparan'ny volana jona. Rehefa tonga teto Andriamatoa Orlando Robimanana, izao no fanazavany nomeny mikasika izany, raha fintinina. Hoy izy, Tsy manam-bola mipetraka any ivelany ny Trésor malagasy. Marina fa nandeha tany ivelany aho kanefa tsy hampody vola ankaty Madagasikara no antony nivoahako fa nanatrika fivoriana roa. Ny iray tany Marrakech tamin'ny fivorianana fanaon'ny bad isan-taona, ny iray tany Paris tamin'ny fivorian'ny BAIST, Bureau des Associations Internationales des Services du Trésor. Izany no fanazavana nomeny Tale Jeneralin'ny Trésor. Kanefa, mba tiako zaraina aminao mpihaino ihany ny politika maloto fanaon'i Frantsa mitazona ampahany amin'ny vola vahinin'ireo zanataniny taloha any Paris. Araka ny fitsipika mifehy ny faribola franc, ny Trésor frantsay no miantoka ny franc cfa avadika franc français taloha avadika euro amin'izao fotoana izao. Misy takalony izany fa tsy miasa maimaim-poana ny frantsay. Dia izao ny takalony, tsy maintsy Tehirizina any amin'ny Trésor frantsay ny 65 isan-jaton'ny tahiry vola ivelany ireo firenena afrikana mpikambana ao amin'ny faribola franc. Eto efa re henoko sahady ny mpitsikera hoe Madagasikara ange tsy ao anatin'ny faribola franc. Eny tompoko! Na dia tsy niala tao amin'ny faribola franc aza i Madagasikara, mbola voafatotra amin'ny Trésor frantsay ihany e! Noho ny hadalan'ireo mpitondra nifandimby nanaiky an'ireto zava-doza ireto. Nanaiky ny euro ho vola fototra, devise pivot. Nanaiky ny marché interbancaire de devises. Nanaiky ny vola mitsingevaeva, flottement. Nanaiky ny tsy fisian'ny banky hafa ivelan'ny banky frantsay miasa eto. Ny vola fototra, devise pivot, dia vola vahiny omena lanja manokana satria izy no entina mandrefy ny taha fanakalozana ny vola vahiny hafa rehetra. Noho izany, heverin'ny Malagasy ho vola baoritra ny devizy hafa toy ny dolara, ny livre sterling, ny franc suisse, sy ny sisa Noho ny euro atao vola fototra, mora amin'ny Frantsay ny mampidina ny sandany ariary. Milaza fotsiny ireo banky frantsay fa tsy manana euro izy ireo dia avoakany tsikelikely any amin'ny sisiny ery Tsaralalàna, ery akaikin'ny BOA Analakely ny euro. Noho ny lalàn'ny tolotra sy ny tinady, miditra ny vidin'ny euro dia midina ny sandany ariary, izany hoe devaluer. Ny takalon'ny euro atao vola fototra na devise pivot no tokony azavainy Andriamatoa Directeur Général-n'ny Trésor fa tsy ny zavatra nataony tany Marrakech. Tsy maintsy resahana eto naman'i Ismaël ny fampidinana ny sandany ariary satria izany tompoko no andamosin'izao rahon-tsazy rehetra izao. Noho ny fotoana tsy ampy anefa, amporisihiko ianao mpihaino hamaky nisy fanazavana feno dia feno nomen' Andriamatoa Jean Jacques Ratsietison mikasika izany ary indrindra indrindra ny vahaolana natolony. Ambonin'izany, aza zatra mihinana amam-bolony intsony ny zavatra lazain'ny fianakaviambe iraisam-pirenena sy ireo ekonomista gasy bolokiny Fa mba diniho ny zava-mitranga any ivelany any satria tsy manaiky ataon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena taingim-bozona intsony ny firenena maro. Ny ohatra azoko raisina amin'izany izao dia ny firenena Equateur. Raha lany filoha tany Equateur i Rafael Correra, noroahiny niala tany Equateur ny solontenan'ny Banky Mondialy tamin'ny volana Mai 2007 satria manakorontana ny toekarena miditra loatra amin'ny raharaham-pireneny. Eto Madagasikara naman'i Ismaël mandre an'izany hoe voaroaka niala tany Equateur ny solontenan'ny Banky Mondialy. Mila mpitondra vaovao sahy hanao tolotra politika vaovao tahaka izany vao afaka ny krizy eto. Tamin'ny jolay 2007, namoaka didim-panjakana ny filoha Korea nampijoro vaomiera manokana nanao audit mikasika ny trosa, izany hoe fanadihadiana. Tolotra politika vaovao izany, mila mpitondra vaovao. Nodinihin'io vaomiera io ny trosan'i Equateur rehetra nanomboka tamin'ny 1976 hatramin'ny 2006. Nokaramain'ny filoha Korea mangingina ny banky Lazard, banky iraisam-pirenena fanta-daza mba hanampy azy. Tamin'ny jona 2009, afaka nilaza i Equateur fa novidiny ny 91 isan-jaton'ireo taratasim-bola amin'ny anaran'i Equateur niely tany amin'ireny tsenam-bola rehetra ireny. Raha 900 tapitrisa dolara no karama nomena ny banky Lazard, trosa mitentina 230 tapitrisa dolara no voavidin'ny firenena Equateur. Raha voavidy ny trosa, foana noho izany ny zana-bola rehetra tokony naloan'i Equateur hatramin'ny 2030. Dia izao ny vokany, nahazo ambim-bava 7 miliara dolara i Equateur, izay nentin'ny filoha Korea nanatsara ny fari-piainan'ny vahoaka Ekoatoriana, dia voafidy filoha fanindroany indray i Korea tamin'ny 2009. Tokony hangataka fanampiana aminy ny Malagasy satria vonona hizara ny traikefany izy. Izany no nolazainy tamin'ny Forum Social Mondial natao tany Tunisie tamin'ny 26 marsa lasa teo kanefa tsy nisy mpanao politika Malagasy nandeha tany satria mbola lany andro miresaka amin'ny JKM.